Dimbo Lafarge, tafahoana amintsika hatrany, manaraka sy manjoy ny tv-manda.com. Le cœur, era vato Madagasikara, 26 jona, 60 sivinjato sy arivo, 26 jona, 70 sy roa arivo. Feno 75 taona nahazahoan'i Madagasikara ny fahaleovantena. Ratsiavina tokoa mantsy, 10 taona. 56 sy valonjato sy arivo no nahalasa zanatany frantsay ny Madagasikara. Izany hoe, 70 taona no niainan'ny Malagasy izany fanjanahantany izany. Ankehitriny kosa, 75 taona tao aorian'ny nanambarana ofisialy ny mahamahaleo tena antsika Malagasy, nanao hoana ny iainana Malagasy izany sy ny fivoaran'ny firenena. Amin'ity fankalazana ny 75 taona ny fahaleovantena ity dia ho maro dia maro ny hetsika hanamariana azy, satria fetin'ny 100 ihany koa moa ny 26 jona dia isy fanamariana tao na miaramila na sivily. Manomboka ny 5 jona 15 sy roa arivo dia isy ireo hetsika ara-kolotoraly mingavany amin'ny boriborintany enina, ary ny ratsinainy 5 jona kosa no hanomboka ireo fampisehoana maro na podium ka ao Antsonjombe eny amin'ny arabeny fahaleovantena ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina sy ny toerana maro samihafa. Araka ny mahazatra dia ny arivan'ny 25 jona dia isy ny afomanga lehibe ka isaky ny faritra eto Madagasikara dia hanana anjarany avokoa, satria 7 taonina ny afomanga nomanin'ny fitotram-panjakana amin'izany. Ny maso lehibe moa dia ny 26 jona eo Mahamasina. Aman'arivo ny mpitandron'ny filaminana izay anara-maso ny hetsika rehetra manomboka io 5 jona io, ary voarara ny misotro na mitondry na mivarotra zava-pisotro mahamamo mandritra ny fankalazana rehetra amin'ity jona ity.